Ankafaliana indray no hiarahabana anao sy hanolorana anao ny mety ho toetry ny andro ho an'ny alarobia, ny alakamisy ary ny zoma ho avy izao. Ny andrafitra ny mety ho toetry ny andro aloha izany dia mbola ny tsioka malefaka ihany saika manerana ny nosy, somary tsy marin-toerana aty amin'iny ilany andrefan'ny nosy manontolo iny izay somary miteraka hafanana ho an'ny avaratra andrefana sy ny andrefana ary ny atsimo, indrindra moa fa aty amin'iny faritra atsimo andrefana iny dia mbola hihoa-papana hatrany ny hafanana, mety hahatratra hatramin'ny 38 degré celsius izany amin'ny hatanin'ny Androy sy ny tapany atsimon'ny faritra atsimo andrefana. Mikasika ny vinan'ny toetry ny andro kosa ho an'ny rahampitso maraina ary dia mbola ahitana tandrifin-drahona mandalo izany ny faritra Melaka mahazo ny morontsiraka iny sy amin'iny tapany avaratry ny faritra Menabe iny. Somary mandrahondrahona kosa ny morontsiraky ny faritra Analanjirofo sy ny faritra Atsinanana sy andian-javona ny vao maraina aty amin'iny morontsiraka ny faritra Atsimo Andrefana iny, saika hibaliaka kosa ny masoandro aorian'izay any amin'ny faritra sisa. Raha ny tolakandro ho an'izay rahampitso izay ihany ary dia mbola mitoetra izany ny orana tandrifin-drahona izay mety arahana-kotroka aty amin'iny atitan'ny Melaky sy Menabe iny, mahazo ny ilany andrefan'ny faritra, ilany atsinanan'ny faritra Atsimo Andrefana ary ny ilany andrefan'ny Amoron'i Mania sy Haute Matsiatra iny, tapany avaratry ny faritra Anosy. Mbola ahitana tandrifin-drahona ihany koa amin'iny morontsiraky ny dia, morontsiraky ny faritra Diana iny dia saika ho maina ny faritra sisa. Raha mikasika ny vinan'ny maripana ho an'ny rahampitso kosa indray ary dia manodidididina ny 16 ka hatramin'ny 30 aty amin'ny faritra ampovoan-tany ary manodidina ny 22 ka hatramin'ny 30 ihany koa morontsiraka atsinanana, raha toa ka 22 ka hatramin'ny 35 ny morontsiraka andrefan'ny nosy. Ny mafana indrindra moa dia mahatratra 37 degré celsius ka hatramin'ny 38 degré celsius any amin'iny Sofia, torak'izany ihany koa Menabe ary aty amin'ny Androy sy ny tapany atsimon'ny faritra atsimo andrefana aty. Raha ny fizotran'izay toetry ny andro izay ary ho an'ny alakamisy kosa indray dia mbola mitoetra hatrany izay orana tandrifin-drahona mety haran-kotroka izay aty amin'iny Menabe sy tapany avaratry ny faritra atsimo andrefana iny. Mbola mandrahona mety harahan'orana malefaka ny morontsiraka Anaranjirofo sy Toamasina, torak'izany ihany koa misy tandrifin-drahona aty amin'iny manodidididina ny Nosy Be sy Sambirano iny fa dia saika ho maina hatrany any amin'ny faritra sisa. Ny vina maripana ho an'ny alakamisy moa dia mbola mitoetra hatrany ny hafanana aty ampovoan-tany, mahatratra hatramin'ny 17 ka hatramin'ny 31, raha toa ka 22 ka hatramin'ny 30 ny morontsiraka atsinanan'ny nosy ary 22 ka hatramin'ny 35 morontsiraka andrefana. Mbola mafana hatrany ireto toerana ireto, izany hoe ny Sofia sy Menabe, ary amin'iny andro iny mahatratra 38 degré celsius. Mikasika ny toetry ny andro ho an'ny zoma kosa indray dia mbola mitoetra ihany aloha ny orana tandrifin-drahona izay mety haran-kotroka amin'iny andrefan'ny nosy manontolo, aty amin'iny andrefan'ny afovoan-tany manontolo iny, mahazo an'ny Menabe sy Melaky ary ny tapany avaratry ny faritra atsimo andrefana. Somary mandrahondrahona aty amin'ny ilany atsinanan'ny afovoan-tany, misy tandrifin-drahona kosa amin'iny manodidididina ny Analalava sy Ambanja iny, raha toa ka saika ho maina hatrany aloha ny atsinanana sy any amin'ny faritra sisa. Ny vinan'ny maripana ho an'ny zoma kosa indray dia manodidina ny 16 ka hatramin'ny 30 ny aty amin'ny faritra ampovoan-tany, 22 ka hatramin'ny 30 morontsiraka atsinanana, 22 ka hatramin'ny 35 ny morontsiraka andrefan'ny nosy ary mbola mahatratra 36 ka hatramin'ny 38 ny faritra Sofia amin'iny ilany andrefan'ny ilany atsinanan'ny faritra Menabe ary amin'ny atitan'ny faritra Androy iny. Dia mankasitraka anao indray nanaraka izay hatramin'ny farany, manasa anao ary amin'ny manaraka indray. Veloma tompoko.